Faly miarabatsika tsirairay avy tompoko koa. Ary miarabatsika rehetra rehetra tonga eto amin'ny pety mitsangana ka miazava. Mino fa salama tsara enao a. Ny tontolon'Andriamanitra dia tontolo vaovao. Tontolo tsy nazatra antsika, tontolo tsy nianantsika, tontolo tsy nitazaina antsika. Rehefa miditra journée vaovao, rehefa miditra volana vaovao a, dia misy zavatra anankiroa tsy maintsy tononona. Tsy maintsy manonona isika fitahiana ary manonona fanazonana. Ka ny hojerentsika ao anatin'ity video ity a, dia hoe inona ary ny tokony hanononana fitahiana ary inona ny tokony hanononana ozy. Hoarahantsika ao aorianan'ny générique. Hoy ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Deuteronomia toko faraky ambin'ny folo andinin'ny fa sivy amby roapolo. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy: dia ny fitahiana no tononinao, dia ny fitahiana no hotononinao. Eo an-tendrombohitry Gerizim ary fanizonana kosa eo an-tendrombohitry Ebola. Entin'Andriamanitra miditra journée vaovao isika, entin'Andriamanitra miditra herinandro vaovao, entin'Andriamanitra miditra volana vaovao. Zavatra anankiroa no tsy maintsy tononintsika. Voalohany a, manonona fitahiana amin'ny teny anglais hoe bless, to bless, béni amin'ny teny français. Manonona teny zany ianao mba hitahiana. Ary ny faharoa, manonona fanozonana. Ka hojerentsika voalohany zany zao a, inona ary no hanononana fitahiana. Tsy mandehandeha ho azy ny fiainana fa tsy maintsy manonona fitahiana isika. Ny fitahiana no tononinao. Tsy mandeha ho azy ny fiainana fa tsy maintsy misy zavatra tononona. Ka inona avy ary nanononana fitahiana? Rehefa hiditra journée ianao dia tonono ny fitahiana amin'iny tontolo andro iny. Hiditra herinandro vaovao ianao dia mila manonona fitahiana mihitsy ianao amin'ny vavanao. Hiditra volana vaovao antsika zao, mihiditra amin'ny volana Jolay, dia manonona fitahiana amin'ity volana Jolay ity. Inona ihany koa ny hanononantsika fitahiana? Ho tononontsika ny fitahiana ho amin'ny fiainam-panahy. Tonona ihany koa ny fitahiana ho amin'ny ara-pahasalamana, hatrany an-tampon-doha, hatrany am-paladia, hatrany anaty ranokoriana. Dia mila manonona ianao fitahiana. Ny hanononantsika fitahiana ihany koa dia ny tokantrano. Tonono mihitsy ny fitahiana amin'ny tokantranonao, amin'ny vady aman-janakao, amin'ny asa fivelomana, amin'ny fianarana, ho amin'ny mpianatra sy ny sisa sy ny sisa. Afaka tononinao fitahiana. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra hoe ho tononinao ny fitahiana. Ka amin'ity volana ity zany dia tonono mihitsy ny fitahiana amin'izay hanononanao fitahiana rehetrarehetra. Ny hojerentsika manaraka indray dia zao: inona ny tokony hozonona? Mila manozona tsika fa tsy olombelona no zonona. Tsy hoe le olona miady aminao akory no zononao na ny olona mitsanganao vavahanao. Inona avy ary ny tokony hozonontsika? Ny fikirasan-dratsy ny satana dia mila hozonona. Izany tompoko mila hozonontsika satria amin'ny fiainantsika isan'andro isan'andro, raha ny sitrapon'ny satana, tsisy ninina miangana intsony amin'ny fiainantsika na ray ary ny zavatra ao tokantranontsika. Ary iny ihany koa ny tokony hozonona ny programan'ny satana rehetrarehetra eo amin'ny fiainantsika, eo amin'ny fiainatokantrano. Ny plan'ny satana, ny fikasandratin'ny satana mila hozonona. Iny ihany koa ny hozonona ny aretina. Hozono ny aretina tsy anankery tsy manam-pahefana. Hitantsika angamba ilay video tamin'ny internet iny fa nanao USB mihitsiny a, hoe hozonona. Tsy nohatra izany dia lasa ataon'olona vazivazy ilay izy. Fa ny tena marina, tsika mihitsy mila manao fanononana mihitsy hoe manozona ny aretina. Za zany te ilaza aminao hoe tsy manana aretina zany ianao. Tsy fiteny zany hoe aretiko satria io any tsy janona mandrakizay eo aminao fa mandalo io aretina io. Noho izany, raha fitinina ny afatra zany dia zao: asain'Andriamanitra manonona fitahiana ianao ary asain'Andriamanitra manozona. Hoy ny tenin'Andriamanitra mialatsiny fa ovakintsika amin'ny teny frantsay: tu prononceras la bénédiction et la malédiction. Hitanareo hoe prononcer, mila manonona mihitsy ianao amin'ny vavanao. Tsy maintsy avoaka amin'ny vavanao ary tsy maintsy miteny ny vavanao: tu prononceras de la bénédiction et de la malédiction. Tsy maintsy miteny zany ny vavanao. Ka raha mba sitraka ao a, amin'ity tapany farany ity, ndao tsika samy anonona ny vavantsika mihitsy ny amin'nyreto teny reto. Ndao ary tsika hiaraka hivavaka dia
averenao amin'ny fonao rehetra amin'ny fandresen-dahatro vavavaka izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, manonona fitahiana anaraka amin'ity herinandro ity, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manonona fitahiana anaraka amin'ity tontolo andro ity, manonona fitahiana anaraka amin'ity herinandro ity, manonona fitahiana anaraka amin'ity volana vaovao izay hitsahako ity, manonona fitahinany amin'izany. Tonoko fa Andriamanitra dia mampandresy ahy, Andriamanitra dia mampahita fahasoavana amin'ity volana ity. Fa izay tahinao Jehovah ô dia voatahy mandrakizay, izay ampahitanao Andriamanitra dia tsy maintsy mahita, ary izay ampahombiazanao tsy maintsy mahomby. Ka raisiko ny fahombiazana, manonona fitahiana amin'ny lafim-piainako rehetrarehetra, manomboka amin'ny fiainam-panahy, ny tokantrano, ny asa aman-draharano, vady aman-janaka, manonona fitahiana hatramin'ny ara-pahasalamana. Halleluja. Amin'izao fotoana izao indray isika tsirairay avy dia anonona fanjonana, tu prononceras de la bénédiction et de la malédiction. Ndao antsika mba hanozona amin'izao fotoana izao, inona moa ny ozona? Zay zavatra tsy tianao hitranga amin'ny fiainanao dia ozony. Ka ndao antsika mba hanao vavaka amin'izao fotoana izao, averenao amin'ny fonao rehetra vavaka izao, ka hiteny ianao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, manozona ny aretina tsy anankery amin'ny fiainako sy mivady aman-janako sy mitokantranoko mandrakizay. Ozoniko ny hery ratsy ny satana rehetrarehetra tsy manankery amin'ny fiainako amin'ny ity volana ity, amin'ity herinandro ity. Ka manozona amin'izao fotoana izao ny hery ratsy, na hita maso io na tsy hita maso, tsy manan-kery amin'ny fiainako, tsy manan-kery amin'ny tokantranoko, tsy manan-kery amin'ny fiainako, tsy manan-kery amin'ny fiainanay mianakavy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ta fikasan-dratsy ny satana rehetrarehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny fiainana amin'ity journée ity, amin'ity herinandro ity, amin'ity volana ity, ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Misaotra anao naharitra ny anao hatramin'ny farany. Raha nahafinaritra anao amin'ny vidéo dia ny afantarany hoe tianao ilay vidéo dia miklikenao amin'ilay j'aime, milaike, aza misalasala milaike, mikommente, mipartage, dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray. Veloma tompoko.